Saha, Solomasainga tamin'ny saran-drazana niavian'ny razana fanjakana. Ino ma i raha aby zegny? Bon, en fait hoe azavaintsika io hoe ino ma i raha aby zegny amin'ny dimanche à 4 heures mahazatra antsika jiaby amin'ny page Facebook sy page TikTok ny Andriamanjakalahy Ali Boana Sharif. Aza tara, tongava eo zegny nareo jiaby mitandregny ny mampiavaka reo raha aby zegny. En plus n'izay koa, atsika koa andeha hi-décortiquer hoe raha matetiky regny sofintsika indrindra nareo zegny ivelan'i Madagasikara agny. Ty misy raha raiky ty. Matetiky misy fondy sasantsasany mivolagna fa hoe ah, anao za mandeha mitaha aminazy ary fa i trombanany io tsary ndraiky nandeha tamin'ny doany. Eh, dikan'izegny izy tsy sahy be aby. Mba azavaintsika eo koa hoe est-ce que ça vaut la peine d'aller andalo douane hoe être sahy be hoe zay vao hoe magnano resaka hoe fondy mitaha olo aby regny. Est-ce que hoe toujours hoe.